Miarabantsika rehetra ary namana malala amin'ity feonantsika ity ary manonona ny fiadanan'ny tompo amintsika rehetra. Miarabantsika rehetra ihany koa mpino kristianina manerana any zao tontolo zao. No ilay andro malaza zay ankalazainy zao tontolo zao androany. Ekena aloha fa tsy androany ny daty marina izay nahatarahan'i Kristy. Raha jerena ny tantara fa indraindray kosa dia fotoana mba fanararoatra izao mba hafahana mampitodika ny fomam-panahy any amin'ilay famonjena izay nataon'i Jesosy. Ny tena tsara ho fantatra zany dia izao marina fa teraka izy fa tsy nisy dikany koa ny fahaterahany raha tsy maty eo amin'ny hazo fijaliana, ary marina fa maty eo amin'ny hazo fijaliana izy niakatra any an-danitra fa tsisy dikany raha ohatra ka tsy ho avy indray izy. Ary raha ho avy indray izy inona moa ny ataony? Ny ataony dia akanao aka ho voavonjy. Ka androany zany dia fotoana fanararotana mba hafana mamitrana ny fihavanana amin'ny Kristy Jesosy ilay mpamonjy tsika, mpanavitra antsika. Araka ny efa hitantsika teo aloha dia nisy ny tantara mifanotonotana mifanesesy eo amin'ny tantara farany zao tontolo zao. Fanavaozana ara-pivavahana, ny ranonorana farany, ny tombo-kasen'Andriamanitra, ny fitoriana ny filazantsara ary ny atao hoe sivana, fikorohana dia hiverina Jesosy Kristy hanangana ny maty. Fa ny androany dia hitantsika ny hoe hifankafantatra isika rehetra rehefa any amin'ilay lanitra vaovao sy tany vaovao. So no ambaran'ny Koretiana voalohany toko 7:20. Fa rahatrizay dia ho fantatro tsara toy izay nahafantarana ahy. Alay fisara an-tsaina zany tonga Kristy natsangana ny maty, nakarina isika rehetra satria mahatoky an'Andriamanitra, dia mifankahita any amin'ilay fiainana mandrakizay, any amin'ilay Jerosalema vaovao. Zany ny ambaran'ny Jaona 4:10 andininy voalohany ka hatramin'ny 7. Akanareo any aminy, andray antsika ho any aminy, dia izay toerany no itoerantsika koa, nanamboatra fitoerana. Ao amin'ny Romanina toko voalohany andininy 9. Romanina toko voalohany andininy 12 azafady. Tahaka nahitanareo azy niakatra any an-danitra no ahitanareo azy midina ihany koa, dia hitondra antsika. Tesalonianina voalohany toko 4:4-9. Tena ny tompo nidina avy any an-danitra fihetsona sy ny arkanjely ka izay maty eo amin'ny Kristy no atsangana, ary rehefa afaka zany dia isika velona ka mbola mitoetra no akarina hiaraka aminy ho any amin'ny lanitra, dia ho any amin'ny mandrakariva isika. Rehefa tonga any ary inona ny zavatra hitranga? Inona ny zavatra iseho? Hifankahitana isika, hifampiarahaba isika, mifanaretsaka mandritra manoloana ny zaridaina ny lanitra, mifamezivezy, faly, miakanjo fotsy lava, mahita ny akantony zavaboarin'Andriamanitra any amin'ilay Jerosalema vaovao. Hifampiarahaba isika, hifandray tanana isika, dia hifankafantatra e. Any zany tsy misy hoe iza moa ianao, izy dia hifankafantatra isika. Ny rehetra zany rehefa tonga any voavonjy daholy, tena voavonjy, avotra. Fa isy olona ho fantatra, ianao niaraka nivavaka tamiko nandritra ny fiainana teny ambony tany, ianao dia nifampahery, ianao le nihira tao am-piangonana isaky ny fotoana tahaka an'izao, ianao le tonga tany an-tranoko, za tsy nahalala an'izany fahamarinana sy famonjezana, fa tonga tany an-trano ianao dia nampianatra ny fahamarinana, ianao le nanao conférence, ianao le nitarika hamonjy conférence, ianao intéressé ny filazanareo anay tamin'izany fa nanaiky nanaraka anao, ianao le namonjy atany amin'ny hôpitaly, ianao le nitondra sakafo marary sahirana izay dia namonjy anay ianao tao anatin'ny fahantrana, ianareo ilay nivavaka ao anay, dia ianao zany dia faly re mahaino an'izany, mibitabitaka, mbola tsy tapitra akoriny eo dia efa tonga indray ny anankiray aorianao, kapokapohany lamosy, ianao koa nanampy anay, ianao nanao conférence, ianao nitondra anay tamin'ny fiarakodia, ianao narary teny amin'ny hôpitaly izay dia nampianao, izay le tany mifonja, nigadra tany mifonja noho ny adalàna sy nataonay, dia nisy aumônerie nanao service communautaire dia nampahery anay tany nareo, dia faly, ianao tonga nitsidika anay teny am-ponja nandritra faly any dia mifankafantatra. Ny anarana hoentina amin'izay fotoana izay tsy le anarantsika eto ambony tany fa ny anaran'ny zanak'Andriamanitra rehetrarehetra, ary dia faly mifankahita, indro voavonjy aho ary voavonjy mandrakizay, ho velona mandrakizay, adino ny fahoriana rehetra, hifankafantatra isika ary namana. Fahitan'olombelona fotsiny zany tantaraiko aminareo zany, mba fihetsepo hoe inona ny zavatra hitranga rehefa any an-tany, fa rehefa tonga any dia be lavitra sy tsara lavitra noho izany ny zavatra hitranga, hifamina tsy mety reraka mandrakizay, mifanaretsaka eny amin'ny zaridaina ny lanitra, milalao miaraka amin'ny liona, milalao miaraka amin'ny zanak'ondry, miaraka amin'ireo tsy azo heverina izay tsy mbola hitany maso, tsy ren'ny sofina naniditra tao am-pony olona, no efa namboarin'Andriamanitra ho an'izay tia azy.
ho tonga any amin'izany toerana izany ianao, mivavaka ho anao mba ho tonga any, za ko ho tonga anytsika menakavy, ary de ho fifaliana mandrakizay. Tanteran'Andriamanitra aminao zany. Mbola ity andalana sika io mbola tsy hany fahazo an-tsaina sady ny zavatra hitranga, mahay reza rahalahy malala, mahay reza ranabavy malala, ny tompo hitasy hivimbina ampahery anao hivavaka isika. Tombo tsara misaotra anao zay. Antoka manahoana no anananay sahady ety ambony tany, fa rehefa tonga any amin'ilay lanitra vaovao sy tany vaovao, Jerosalema vaovao, de ho fifaliana mandrakizay. Omeo anay ny faharetana, omeo anay ny finoana mitombo, ary omeo anay ny fanantenana tsy mety ketraka. Da io ny tsiraray avy amin'ity andro manokana ity, amin'ny anaranao Jesosy Tompo. Amen.